manokan'Andriamanitra ny amin'ny fiarahany tamintsika nandritra izay herinandro izay. Herinandro izay ny fampaherezana, herinandro izay nitondrana ny mavesatra teo amin'i Jesosy. Herinandro izay mety nahatsapahanao manokana ny antson'Andriamanitra ihany koa. Hipetrahanao amin'ny toerana hanampy ny hafa eo amin'izay olona tratrany ratra ara-piainana. Koa amaranantsika an'izao herinandro izay niarahantsika tao anatin'ny seminera mahakasika ny hoe aoka izay nierisetra izay, dia manasa anao fa hiaraka hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra tsara fo masina indrindra ny an-danitro, misaotra anao manokana satria tsapanay fa nifidy anay na dia tao anatin'ny savorovoron'ny fiainanay ary ianao izahay dia nisintona anay tao anatin'izany ianao tamin'ity herinandro ity mba hatsapahanay fa manana mpamonjy azo antoka izahay, manana toky azo ianteherana izahay eo aminao Jesosy eo, ary manana raitsi-toa izay miaino amin'ny fotoana rehetra hamonjy anay amin'ny toe-javatra rehetra izay miseho amin'ny fiainanay. Koa ankehitriny ary dia mangataka ny fiasan'ny fanainao masina mba hiasa ato anatinay. Ary ny hafatra izay omenao amin'izao famaranana ny herinandro izao, fanombohana ny sabata ihany koa, dia ny fanahinao anie no ampitoetra ny tsara indrindra ato anatinay. Tonoina saingatana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany vavaka izany. Amen. Tao anatin'ity herinandro ity isika dia nahita ny hoe eo anatrehan'ireo olona izay miatrika ny ratram-piainana, na dia efa miparitaka ary izy, na dia efa vaky ary ny zavatra izay misy teo amin'ny fiainany hitan'ny olona, ren'ny olona, dia izao novidian'Andriamanitra manokana ianao hanampy izany olona izany. Eritrereto ny olona anankiray izay mandalo an'izany amin'izao fotoana izao. Mety malala olona miatrika an'izany toe-javatra izany ianao, manana olana izy eo amin'ny tokantranony, manana olana izy eo amin'ny fitaizana, manana olana izy teo amin'ny ratra ara-pananahana, mety eo ihany koa ny olana any amin'ny toeram-piasana, mety olana eo amin'ny ivon'ny fiarahamonina. Tonga ny fotoana ankehitriny izay hitondranao an'izany olona izany eo amin'i Jesosy. Nandritra ny herinandro ity isika dia nisy teboka maromaro hitantsika. Ny hoe ny fananganana ekipa, ny mba ekipa hiaino, ny mahatakatra ny sakana mety misy eo amin'ny fiainan'ireo olona niara-nierisetra, mila miaino am-palianana, mila mitana tsiambaratelo fa androany isika izany izao dia hijery manokana ny hoe mila manome fiarovana sy fanohanana isika. Ianao izany amin'ny toerana misy ianao io, manokana ianao novidian'Andriamanitra manokana ianao hanome fiarovana sy fanohanana ny olona anankiray izay nandalo an'izany ratra izany. Nataon'Andriamanitra hifanampy isika, nataon'Andriamanitra hifampisintona isika mba hisehoany voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny mpanaradian'i Kristy atsika. Tadidio fa ny fiainana eo amin'izao tontolo izao dia lasa ohatran'ny mandeha ho azy ny fijerena fotsiny an'ireny olona izay tratrany ratra ireny. Fa ho amintsika kosa izay nantsoina manokana hanaradian'i Kristy, dia nantsoina isika hanome fiarovana, nantsoina isika hanohana an'ireny olona ireny. Mitady izay asoa ny membre rehetra amin'ny ankapobeny, izany no tian'Andriamanitra hiainantsika. Mitady ny fomba azahoan'ny olona fanohanana ara-pihetsepo, izany no antso sy iraka izay antsoin'Andriamanitra antsika. Ilaina isika hamorona fotoana ahafahana manorina fifandraisana indray, izay fifandraisana efa potika ao an-tokantrano amin'izao fotoana izao.
samy maka ho azy ny ao an-tokantrano ao, samy mivarina mahavarina anazy fa tsy mifampiaino intsony, tsy mifampijery intsony, ary na mifampiresaka ary dia samy mbola ao amin'ny telefona ihany, eo amin'ny tele ihany, eo amin'ny zavatra izay mahavarina azy ihany. Fa tsy afaka ny fanatrika ifampiresaka intsony, tsy afaka ny aneo amin'ny maso intsony hoe zange tena miaino anao Zao no voalaza. Ny fiangonana miatrika ny ratra-piainana, izany hoe ny kristianina miatrika ny ratra-piainana dia mikendry ny amorona tontolo-piarovana eo anivon'ny fiangonana mba hatsapan'ny olona fa voaro izy, ary raha miteny amin'ny kalalana izy dia mahatsiaro fa voaro, hahatsapa fiarovana ilay olona, hanampy sy fanampiana eo anatrehan'ny toe-javatra izay atrehany. Tadidio fa matoy isika nataon'Andriamanitra iray amin'ny maha-kristianina antsika dia izao, tokony mitovy ny fomba ahafahanao manampy ny olona izay tratran'ny ratra-piainana ao amin'ny fiangonana. Fa tsy tokony hisy mihitsy hoe rehefa karazan'olona tahaka izao dia toy izao ny fomba hanampiana anazy, fa rehefa karazan'olona tahaka izao dia tsy rarahiana amin'ny momba anazy. Diso anatrehan'Andriamanitra isika raha manao an'izany fihetsika izany. Aza atao mihitsy hoe satria ity fianakavianay dia arovako tahaka izao, ataoko tahaka izao no momba anazy, fa ity kosa nanao an'izao an'izanoko tamin'ny taona ohatr'izao, tamin'ny taona lasa ohatr'izao dia hopitehako ny momba an'ity. Tsy izany ny iraka iantson'Andriamanitra antsika. Tadidio izany. Fa misy fomba fijery izay iantsonantsika manomboka izao amin'ny maha-kristianina antsika. Izao no voalazan'ny Petera, Petera voalohany 5:7 hoe ary apetrao aminy fanahinareo rehetra fa izy no miay anareo. Tonga ny fotoana ankehitriny hifanomezantsika tanana ka hifampitandrina, hanosika an'ireo izay reraka, hanampy ireo izay reraka mba hahatonga anazy ho sahy hametraka ny fanahiny eo amin'ny Jesosy Kristy. Ary ny salamo dia miteny mihitsy Davida ao amin'ny salamo 5:20 hoe apetrao amin'ny Jehovah ny entanao ary izy no anohana anao sy tsy avelany angozozy mandrakizay ny marina. Fantatr'Andriamanitra ny tena zava-misy marina eo amin'ny fiainanao amin'izao fotoana izao. Raha tena nibebaka teo anatrehany ianao, raha efa nifonanao teo anatrehany raha ny zavatra hitanao hoe tsy nety nataonao, mety nahatonga an'ilay herisetra na mety nahatonga anao nanao an'ilay herisetra, dia izao tonga ny fotoana ahafahan'Andriamanitra mamela heloka anao ary hahatonga anao hanomboka fiainana vaovao indray, hanomboka tantara vaovao indray eo amin'ny fiainanao. Tadidio fa ianao no nataon'Andriamanitra tompona andraikitra, nomen'Andriamanitra safidy malalaka ianao hanoratra ny tantaram-piainanao. Ka izao tonga ny fotoana hamafana ny zavatra tsy nety tamin'ny lasa rehetra, fa hanoratana tantaram-piainana vaovao indray mba hahatonga ny fiainanao ho hijoro vavolombelona fa tena manana mpamonjy marina ianao. Ka ao anatin'izay dia raha mahatsiaro ianao fa ao anatin'ny lavaka mainty tsy azo ialana dia izao mandehana mitairana any amin'ilay raitsi-to, mandehana eo amin'ny Jesosy Kristy, tena hoe hoento eo aminy ny vesatra rehetra izay mianjady aminao, mangatà herin-tsaina aminy, ahafahanao miatrika ireo herisetra izay natrehanao, ahafahanao mihoatra eo anatrehany toe-javatra izay mety mavesatra mangejanao. Ary ao anatin'izany rehetrarehetra izany dia lazao azy ny fanaintainana izay mandratra ao anatinao ao. Izy no tena manana ny balsama afaka hampahery anao. Lazao azy ny olanao. Aza misalasala manantona an'ilay tompo mitompo mpanjaka ny mpanjaka, satria raha namorona ny zavatra rehetra izy tamin'ny voalohany dia izao ny teny fotsiny izy dia ary izao rehetrarehetra izao. Ka raha omenao azy ny fahefana, satria ianao ny tompony safidy, omenao an' Jesosy ny fahefana hanova ny fiainanao, dia ho hitanao
fa iova izany ho voninahitr'Andriamanitra. Lazao azy fa mahatsiaro ho tsy afa-manoatra ianao ary mety ho very fanantenana mihitsy ary. Tonga ny fotoana zany amin'izao fotoana izao. Ahafahanao mitondra eo tongotry Jesosy ny zavatra rehetra izay mety mamatotra sy mangetsanao. Fa vonona izy hanafaka anao amin'izany zavatra izany. Ao anatin'ny fiangonana, ao anatin'ny kristianina, miatrika ny ratram-piainana izany, dia ny ataontsika rehetra, ny tokony ezaka ataontsika rehetra izany, dia mitady izay hasoa ny kristianina rehetra amin'ny ankapobeny, mifanampy, mifanohana. Na samy mipetraka eo ary ny rehetra, mety misy tsy miteny ao fa manana ratra izy. Tonga mivavaka eo izy tsy miteny izy fa misy ratra hatrehany ao. Tonga ny fotoana ankehitriny tsy hitsaratsarahantsika olona ivelany fotsiny. Fa raha mahatsiaro ianao olona anankiray hoe niova ny endriny, lasa misy zavatra miseho eo amin'ny fiainany, mivavaha mafy azy satria nivavaka manova zavatra. Mitadiava fomba mba ahazahoan'ny olona fanohanana ara-pihetsepo. Mamorona fotoana ahafahana manorina fifandraisana indray mba ahafahany voninahitr'Andriamanitra iseho eo amin'ny tokantranontsika tsirairay avy, eo amin'ny fiangonana izay misy antsika tsirairay avy, eo amin'ny fiarahamonina izay anirahany Jesosy antsika satria tsy nampiala antsika eo amin'izao tontolo izao no iriany Jesosy fa niaro antsika ary ny fiarovana izay ho ataony dia mba ahafahantsika mampahery ny fiarahamonina izay misy antsika hahatonga ny fiarahamonina hanao fanandramana indray miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Ao anatin'izay izany dia tokony ahatsapa ireo izay manana ratra fa tsy matahotra izy mangataka izay ilainy eo rehefa manantona ao anivon'ny fiangonana izy. Aoka ho fantatritsika zany ny fomba hanampiana amin'ny fotoana ilaina n'ilay fanampiana. Hanome fahendrenanao ny fanahy masina rehefa tafaray tanteraka amin'Andriamanitra izany fiangonana izany. Ary tokony olona niara-ny erisetra fa ny olona izay tarainany ilazany ny manjo azy dia olona vonona hiaino azy. Olona vonona ny hanampy anazy. Hanaja ny tsy ambaratelony ary tazona izany ary tsy hamoaka izany fa kosa hanampy ilay olona izay niara-ny erisetra. Ao anatin'izay isika izany ny kristianina izay miatrika ratram-piainana izany, fiangonana izay miatrika ratram-piainana izany dia hanome toerana ho amin'ny fitokisana. Hanome toerana ho amin'ny fitokisana mba hisiany fangaraharaana, mba mitovy daholo ny fomba fanampiana ny olona rehetra ao anivon'ny fiangonana. Tsy misy fanavakavahana hoe rehefa retsy ihany dia atao an'izao. Tsy misy hoe rehefa genren'olona ohatr'izao ihany dia izao ny fomba hitondrana anazy. Fa nakamban'Andriamanitra ho iray isika, nataon'Andriamanitra ho iray isika mba ahafahany voninahitr'Andriamanitra iseho. Hahatonga ny mpitarika hahitsy sy ho mendrim-pitokisana. Rehefa mitazona an'izay toerana piaino liana amin'ny zavatra izay mianjady amin'ny hafa izay ianao dia izao ho tsapanao. Fa na ny zazakely ary mijery ianao dia tonga dia efa hitany hoe ity olona ity azoko hitokisana. Satria amin'izay fotoana izay dia afaka ny maneho mikalalana ny fihetsepony na ny ankizy kely na ny tanora na ny lehibe. Ahatsapany fa hoe ato amin'ity toerana ity rehefa tonga amin'izao fotoana izao dia tena manana fiadanam-po raha vao miditra amin'ity toerana ity. Izany ny faniriana isy eo amin'ny fiangonantsika. Fa tsy hoe vao miditra ny fiangonana sanatria ohatra dia zavatra hafa no mibahana ao an-tsaina, zavatra hafa no tenenina, zavatra hafa no jerena ny mahakasika ny olona anankiray. Mila manokana fotoana isika zany hiainona ny olona mba hahatonga anazy ho sahy hitondra
mitondra ny vesany rehetra ho eo amin'i Jesosy ilay fahaolana azo ianterana amin'ny fotoana rehetra. Ao anatin'izay ireo olona niara-ny fanararaotana ranofo dia ahatsapa fa izy vondrona hanampy anazy. Mafy ny analany sary ao an-tsainy ao. Mafy ny analany zavatra izay mitamberina ao anatiny ao. Dia mila olona izy hanampy anazy hahafahany mihoatra eo amin'ny toe-javatra izay tsy maintsy hatreny. Satria mbola hiatrika toe-javatra maromaro izy raha tanora izy ny tratran'izany fanolanana izany. Dia izao mbola hiatrika toe-javatra mafy izy rehefa hiditra ao amin'ny tokantrano. Mba hahafahany hoe miatrika tokantrano sambatra dia mila mifanampiana izy. Na izy na ilay olona izay hakavady azy. Ireo olona izay niatrika fisaraha-panambadiana, ahoana ny hanampitsika azy ireny? Satria misy zavatra izay mety tsy ho avy aminy. Dia mila ny fanampitsika izy mba hahafahany miatrika n'izany toe-javatra izany. Ho an'ny ankizy izay miatrika ny fisarahan'ireo ray aman-dreny, mila ampiana izy ireny satria tadidio ary mamerina indray ilay teny izay efa notenenina teto hoe misy fiantraikany ngeza be ho amin'ny hoavy ny ankizy anankiray ny fisaraha-panambadiana eo amin'ny ray aman-dreny. Tadidio fa ny sary izay napetrakitsika ao anatin'ny fisarahana dia izao mametraka sary any amin'ny fitadidiany ankizy anankiray ary mety ho raisiny vahaolana ihany koa ny fisarahana rehefa sendra ny tokantrano izy ka misendra olana ao amin'izany tokantrano izany. Ianao izany dia tadidio fa novidian'Andriamanitra manokana hanampy ireny karazan'olona ireny. Ireo olona izay miaina ao anatin'ny fahoriana, midom-pahoriana izy amin'izao fotoana izao mampahery anareo, mivavaka ho anareo fa mbola ho avy tsy ho ela any amin'ny raolanitra Jesosy. Dia hamoa ireny hava-malalantsika ireny, hampitraka anareo izy ary hampahita fiadanam-po amin'ny fiarahana indray amin'ireny hava-malala ireny. Misy ireo izay miaina ao anatin'ny alahelo vokatry ny ratra maro samihafa. Hanampy azy isika mba hanova ny fomba fijery ny fiainany, mba hanova ny fomba fandrafetany ny fiainany, satria mety ho ny avy aminy no miteraka an'ilay ratra. Mety ho avy amin'ny hafa izany, fa ny tokony ataontsika izany dia izao hoe ny miaino, ny mampahery, ny mampitraka ireny olona miaina ao anatin'ny alahelo ireny ihany koa. Amin'ny alalan'ny fahaiza-miaino, ampalianana sy fanohanana no ahatonga antsika ho namana maneho fiheverana sy fitiavana amin'ireny olona mitondra ratra-panahy ireny. Ary hitantsika androany fa ny fiainoana ampalianana ataontsika sy ny vondrona manohana ny olona niara-ny herisetra no fomba tsara indrindra ahafahany membra amin'ny fiangonana manampy ireo izay mitondra ratra-piainana vokatry ny herisetra niatra taminy. Ka eto dia manasa antsika ao amin'ny sampana medidin'ny vehivavy mba hijery manokana an'izany centre d'écoute izany, mba ahatonga an'ireo izay tsy afaka ny teny hatr'izay mba hamoaka ny zavatra izay ao aminazy, mba hahatonga anazy hanomboka tantaram-piainana vaovao indray, hanoratra pejy vaovao hafa indray eo amin'ny fiainana izy, pejy vaovao izay iarahany amin'i Jesosy, pejy vaovao izay hitondra azy ao amin'ny fandresena. Izao no nitenen'ny Ravavoaity ao amin'ny boky Patriarika sy Mpaminany, mpanoratra vehivavy anankiray izy ity hoe mifamatotra ny fihavanantsika rehetra satria samy iray fihaviana isika. Tahaka ny masomaso ny arato lehibe iray isika, mamerina ako eo amin'ny fiainantsika izay rehetra atao azahoana amantsika fahasambarana sy fanarenana. Raha manampy olona anankiray ianao izany, mba hahatonga anazy hanarina ny fiainany, ho tafavoaka eo amin'ny fiainana dia tadidio fa hisy akony eo amin'ny fiainanao izany. Ary izao aza miandry tambiny eto amin'izao fiainana izao fa misy rakitra soa efa ataonao any an-danitra. Raha ohatra ka laninao eto amin'izao fiainana izao ny vokatry ny asa nataonao dia lany eto amin'ity fiainana ity ihany izany ny vokatry ny zavatra izay nataonao.
fa raha matoko kosa ianao hoe any an-danitra misy rakitra soana ataoko any a dia rehefa tonga any an-danitra ianao amin'izay fotoan'izay dia isy olona ikitika anao hiteny aminao hoe misaotra anao fa ny fampaherezanao na tonga ohatr'izao ka na afaka nanao fanandramana vaovao indray miaraka tamin'i Jesosy Kristy. Tompony hitantsika rehetra hampahery antsika anie Jesosy Kristy ary ny teny izay voalaza ao amin'ny Tesaloniana voalohany 5:1-12 miteny hoe koa mifananara sy mifampatanja tahaka ny ataonareo ihany. Mampirisika antsika Jesosy Kristy andeha hifampahery isika, andeha hiezaka hiteny fampaherezana olona isan'andro isika. Raha sitraka dia atao fahazarana rehefa mifoha ianao dia mitenenana zavatra tsara momba ny tenanao, momba ny zavatra tsara tokony ho vitanao miaraka amin'ny Jesosy isan'andro dia ho hitanao fa hiova ny fomba fijerinao ny iraka izay ampanaovin'Andriamanitra anao. Ny tompony hitantsika ary hitantsika fa manokana ianao ny rahan'Andriamanitra hampahery ilay ondry ray tao anatin'ny 7:20 izay mety efa latsaka tany anaty ady izy, mety efa tany anaty tsilo izy, mety voaringotringotra voafadotra tany anatin'ny zavatra ratsy indrindra izy, fa ianao ny fitaovana ampiasain'Andriamanitra, sasainao ny fitaovana ampelantanan'Andriamanitra mba ahafahan'Andriamanitra mandrotsaka ny fitahiana eo amin'ny fiarahamonina izay misy antsika. Ny tompony hitantsika rehetra. Amen. Iaraka hivavaka isika. Jehovah tomponay masina tsara fo indrindra any an-danitra, misaotra anao noho ny fitiavanao sy ny famindramponao na ahafahanay nandray ny afatra nandritra n'izay herinandro izay, fa nifidy anay manokana ianao ao anatin'izao maizy anay izao mba ho fantsona ikoriana ny fitahianao ho an'ireo ho amin'ny fiarahamonina izay misy anay miaina ao anatin'ny ratram-piainana. Jesosy eo amboary aloha ny fiainanay, amboary izahay mba hatsapanay fa vita fihavanana aminao izahay ary vonona hampahery ny hafa ihany koa. Fa afaka manokana ihany koa ho an'ireo rehetra izay mandalo ratram-piainana amin'izao fotoana izao. Ianao no mahalala ny toerana misy azy ireo tsirairay avy, ka sio amin'ny tanam-pitiavanao izy ireo, hampandreseo ao aminao izy ireo ary ampahitao ny fahasoavanao ihany koa izy ireo. Dia izay rehetra fantatrao mahasoa sahaza ho anay tsirairay avy eo ampiatrehana n'izao lalana andehananay ho eo aminao izao Jesosy eo, dia aoka ianao no hanome ny sahaza ho anay tsirairay avy. Tonoina saingatana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mivavaka. Amen.